manano mbola tsara topolasy tompovavy finaritra ianko mitafa mivantana amintsika anatinyty fandana za malazayty tsaroany rehetra fa efatra ambiny folo taona taky zao dia mainty ny lanitry taninarivo eny tany efaritany rehetra tany anko araky ny baiko amin'ny fandlobana natao anymitola fanjakana tamn'izany fotoana nany zay nytariany floamarikarahvalomanana mainty hoy isika satria ny enina myroapolojanoary na ilay hoe alatsinainy ainty laindy noira dia tao anatiny tetika ady fanongana mpanjakana ka nentina namotena ny fananany filoam-pinena na ny mpandrarah sasatsasa na madiniko na mpandraraha vavetianko ary reo mpanao politika zay nanakaiky ary nyfandrayy vatana tamn'ny filoamarikarahavalomanana ny ainganteny amin'ny kanjany terombe folome nitolona tamn'izay fotoanaandro izay ary voalaza fa hanafaka na hitaky ny fanafahna reo mpianatra eny amin'ny anjely manotolo zay notazomina noho ny fihetsiketsehana nataona izy ireo ka isy nya fampiakarana ny raraha teny anivon'ny tribinaly tetekanja di nanomana n'lay latsinainy mainty amin'ny endrika fandrobana ka tao anatin'izany dia nisy ny fidinana zay nytaritina ndriamato andronre narajoila zay nitarika ntolona fanonganampanjakaa teny mikanja nytelombe folomeh zay nylazana fa hoe eny anosytsika hitaky ny famitsorana reo mpianitry nyoniversité fa rehefa tonga teny anosy dia nivadika ho zavatra afa ny raharaha ka ny famolavolana ny fandrobana ny ainga teo amin'ny hainao manjerympanjakana tamin'ny alala ny arnmmstvm tamin'izany fotoanaadro zany isyany ny fikasaina asaka hita tao anatin'ny tribonaly saingy voasakan'izany voasoroka ianko izany ary mety nisy baike politika tany ambadika tany hoe sarotro zany handroba tribonaly zany fa ny aina manjerympanjakana zay nadika ho nampiasai ny fitondrana tamin'izany fotoanandro zany ny fitaova tserasera sy ny aminy hoe milaza ny vaovao tsy marina zay a tsy mitantara ianko ny zavamisy teny mikanja ny telombe folomeh de no mpotehana ary nanaovana antsojay amin'ny alalany ireo a fitaovana sy ireo a mpiasa zayneo zah nanavoaka atao anatin' izany haina manjerym-panjakana izany de io tsy tafarina io mandraky ty ny androany ny haina amanjerym-panjakana niala teo nakeny an-davamamba ary teo ny fangataajodranony arajoelonany aminy hoe toizo fa za angatadalana aminareo oty fantatsika nefarany tonga taty amin'ny nbiasa tonga tany be o ririka tonga tany atany mena tany ekoron-drano tany anala kely tany be oririka atany ivandry tany teny amn'ny lalina ma-keny ivaro toeny marobe ireo sampanan-dalana samihafa zay nandropana fananan'olo na atrano tanjom-bato siny sisa siny sisa manodidina nataninarivo tany tomasina tany majanga ny tany antsiranina sinsisa sinsisa de nanarak' izany endriky ny fandrobana izany eny na notetsy atsirabe aza nomanina zany fandrobana izany ary tao anatin'ny tetika ady mnmpanonga mpanjakana mba hahafahana mampalemy ny fitondrana andrimato marykarahavalomanana mba tsy overta didy ary ho tsapany rehetra ny aminy hoe tataky izao ny mode operatoira nmpanongam-panjakana sy ny fomba namotena ny filomary karavalomanana tamin'ny alalany fizarana vaovao diso fa mahafazana lainga ary tamin'ny alala ny fankahalana ihany ko sy ny somary teny masikary resatsika fataontsika amin'ny teny frantsay di hoe diabolization nyfanjakan'ny filoamarykarahavalomanana dia ni potra mialatsinainy mainty tao anatiny tetika fanongana m-panjakana ary nysosa nanarak' izay ny fito febroary zay tetika afandatsahan ra ihanyko mbola nomanyy ny mpanongam-panjakana zay tonga mpitondra m'zaofotaon'andro izao jerentsika ao anatiny ty orona tsary foyty ny zava-misy tam'izany mba hitsaitsainyny tanora manaramaso sy si, ho ampinga ny feminena rahapitso rahavakapitso andromalika teo amin'ny um, tantara madagasikara iznyenarytaynaahafanny mpnongampanjakana tam'zanytoanany tatarany madagasikara rakitatoaatny naomanjerynaanaoorane laza fa mila fanovanateto madagasikaramantsy ny naomanjeryaaymahay otootony afitao akoa ieo tantara syreo atatataratasy aryfitaovan'ny rn sy ny tvm atytehnany tataazy eenreekateo ianykoa ny fanroana sy yfamptehana ay ada ireo orinasa mampiasa olonamaro toa'ny orinasatyitratain'nyaapteha sy doanatozny iankoa ny mbs te anoaanatarin'ny fanonganapanjakana nytaona sivo sy roa ari de nisy ny tondrozotra zay nisoniavnre panrara zay nyaran'ny fandrobana sy nyfampotehana

anisan'ny firenena mahatra indrindra eto amboni'ny tany io madagasikara ary anisan'nytondra ity firenena ity amin'izany lazaratsy <laughs> izany iny fanonganam-panjakana tamin'ny taona sivo syroa arivo iny iny ny zavamisy sofa nisy ny rakitsara ahafahana mitodika tsara ary mibanjina ny o avy nyfantanena mpitsaka di hoe nitondra inona ho an'ny firenena iny fandrobana iny ary voka tso tahaky ny manahoana loatra no azo ny vaoaka malagasy indrindra reoa nokaramaina reo nytaritina androba tamin'eny alatsinainy maintiny fa rahanyzava misy aloha taorinan'izany ary mbola tsy mipetraka teo ny mpanongampanjakana nytaona sivitsi roriv fa mbola nykitrikotrika nysinyny fito febroary nyakadapa tatara hafako zayloaresatsika tsyvtsikarehefa tongalnaahafahanamresaka izny fa ity raharaha ity aloha di ahafahan rehetra manapirofo fa nytetika fanonganampanjakana dia tsy naintsinisy inendrika fandrobana iny ary ny azo moramora nakany n'ny fandatsaandra no manina hoy isika ho an'ny mpanonga-panjakana ary nisy komite nandrindra izany sy trano mivezivezena nanaovan'izy ireo an'izanytetika malody io izany ny tianatao de hoe makahala any filoamarika rahavalomanana nyvoaka malagasy ny tianatao de hoe mandatsadra ny filomarikarahavalomanana saingy andriamanitra moa misy ary loloavina tapony loa andriamanitra dia mahery ary miezaka foana mampisokatra ny maso ny vaoaka malagasy mampisokatra ny masony rehetra zay a mino sy mahatoko izany fiasan'andriamanitra izany efatra ambinny folo taona atia oriana io ny filomarikaravalomanina atsony ny olona ny ami'izay toerana misy azy ny amin'ny hoe mivereny data atson''ny olona any ami'izay ale retrarehetra naizanaiza na any am-piangonana na any amina etsika arak'olotsaina na any amina etsika politika na ko etsika arasosialy makeny a-tsena de ny aminy hoe potika ny firenena na ny eninaizay verena monsieur le president izany ny antson'ny olona efatra ambin'ny folo taona atiaoriana ny fandrobana fa nyvokadratsy ny faharoa akoatry ny fahampiteha ny firenena tsy hitanonoa ary tsy mety tafarina satria larana gisitra fahadimy alohan'ny farany madagasikara sy ny amin'ny hoe tsy manambola ahafahana intsony miatika ny fiaina-pirenena ny kitapo mbolampanjakana dia nampanakarena ny mpanongam-panjakana ny fandrobana sy ny fanongana mpanjakana sivisy roariva sainy nampahanitra fahadiranovana ny voaka malagasy ary napemotra ny firenena ny tondra fahafaham-baraka ho an'ny madagasikara ny fanonganampanjakana indrindrandrindra ny fandrobana enam'yroapolo-janoary fa rahakarohana manomboka amin'andriamatoy ihany rajy oelona sy ireo nanodidinazy dia samyna azo trano be na azo fananambe fiarako di lafoidy raitra hika farany ary samy manana petrabola araky ny fahafantarany rehetra misy anempitandramasina misy aminakarazana banky samyhafa ary misy ankeo fananana zay tsy toeterina fa ane m-pitandramasina reo nanonga ampanjakana tamin'izany fotoanandro zany fa inao vahoaka re tanorany taritina tamin'izany re olona nydrokodrokina sy nanaovana famafahazandainga tamin'izany fotoana andrrany mbi aizany toerina misy azy ankehitriny misedran-tserany ain satria mividy ny vary amikapoka dimapolo sy arivo ariary ankehitriny mividy ny kilao am'y siramamy dimy arivo ariary ankehitriny mividy ny litatry mymenaka maheri ny ray alina ariary ankehitriny zay nampanantenaina fa atao dimanjato sy roa arivo ny litatry mmenaka mividy lasaka na simen manodidana ny efatralina amin'izao fotoana izao ary vaoka malagasy tsy afaka amin'nyfamezivezintsony satria potika ny lalana lalana no adroadroana tamin'izany satria ny lofona anao lalana mba ampifandraiany distrika sy ny kominina rehetra ny filoamarikaravalimanana ho endriky ny fampiavanana izany sy mba hahafahana manatsara ny tontolo aratokarena mba hahafahany tatsaa miary ihany ko sy mamokaatre n mahavoantrana ka manana antiko izy fa tsara ny lalana mba hiazakazaka hitondra ny vokana na zai na tamin'izany fa ny lalana tsy azo any saingakehitriny manenina ny rehetra fa ahazoaina indray ny lalana satria potika avokoa ny alalana manerana ny madagasikara nalalam-pineny io nalalaparitany na lalana eneniovony distrik sy ny komminaly samihaf eny ary tsy seitra zay tsy mikakaiky amn'izao fotoana izao fa tsy mandeha na iofambolena na fizahan-tany na resaky ny fanondranana na vanila na ledisi na jorofo nininna zay resahaneti madagasikara potika avokoa ary le tafika lay folo anda nampiasaina tamin'izany fotoanando izany dia sairana amin'izao fotoana izao satria vozarazara nyhevitra politika amboni ny aminy hoe tsy ami'ny fitaovana sy ny amin'ny betsaka ny sairana miantehitra na mampiasa an'ireo fitaovana zaya tsy araky ny nampanantenaina tamin'nyfampilezankevitra sy ny eritreretina fa ho ataon'izao fanjakan' izao fa ny loza mampalahelo dia mifaneritra ihany keo ami'yireo dalo zay manana fitaovana lavitra amin'ny fanafiana ataony any ambany volo rehetra any nypitandro filaminana zany sisany zava-misy ankehitriny na dia efa nazo toerina tsara tariara i madagasikara teo ami'yseritre resam-pinena satria tany arikarena fa obe tamin'izany fotoanan drany dia mahery ny fito isanjato ary raha ny totoy izany dia tratra mihoatra ny folo isanjato mahery nylaharana misy n'y madagasikara teo amin'ny tontolo ny firenena manerantany amina resaka fantrana dia tatya amin'ny efapolo amin'ny zato manodidina tany oany ary madagasikara dia ny everina fa firenena ndalam-pandrosoana ary efa ivoaka amn'izany ary efa azo an'lay hoe firenena amin'ysandratra na pays émergent ankehitriny madagasikara dia vosokajo faran' izay mahantra marefo ary tsy misy fireniana izay tsy miresaka n'ny madagasikara ka tsy ny fahantrana sy ny fahalotoana ny kolokoly sy ny tsy faatokisana amy fampiasam-bola avy amin'nympamatsyvola na fampiasam-bola anaty no votoatiny resaka momba ai'y madagasikara tsisy zavatra tsara fa zavatra ratsy vokatra nyfanongana-mpanjakana sy fiakarany retoolo reto amn'ny fanjakana avokoa zany retrarehetraany ka miverina ny fantaninany amin'ny hoe mbia izy madagasikara efatra ambin'ny folotoana tahorina ny alatsinainy mainty na alaindinoar eny amyroapolo janoary sivs roarivo ni tondra vokatsy hoanny vahoaka sy ho an'ny firenena ve nifisiny izany fanonganam-panjakana sy ny alatsinainy mainty ni toynakany amin'ny fito febroary sivisy roarivo izany anjaranao no mamaly izany voka malagasi ka raha eny oizy ianao denao no mahafantatra ny antony sy dikany ami'izay mety hofahafantaranao azy fa raha tsy kosa dianao mahafantatra ny andraikitra tandifo izany satria tsisy fanongana mpanjakana sy fahampitehana hoen'izany ny valiny fa tsy maintsy ho tsi karaha tsy ho isika fotoana zao andraisana andraikitra lehibe ary hiatrehana any zava-misy hanapana niteridratsi ny retompitondro reto hamodika han-trany nifirineny dingana lehibe amn'izany ny anonroatana ny anarana ao anatin'nylisym-pividiana ka hivonoanantsika hiatrika amin'ny fividianna telo am'yroapolo sy roarivo ary hamerenana ny lakileindray eny amin'ny tompony ho amn'izay tena fampandrosoana maharitra sy tena izy izany ho amn'izay hoe hitondra ny firenena anatin'ny fahamarinana sy fahamasina izany sahi mano dingana lehibe ary tonga miaraka no fahomboana miasa miaraka no fahombiazana ho y floamarikarahavalomanina zany rehetrarehetra izany de hoe tsy foana tsy akory ny fanantenaina fa raha mbola misy koa ny farana dia mitsoro isika rehetra satria mahery andriamanitra inontsika zany zava misy izany malaza makasitraka tompoolay mankatelona tompo vavy